Vatsim-pana entin'i Pasteur RATIANARIVO Rabarijaona. Aoka iombavaka sy tompoko. Ry Andriamanitra raisanaka fanamasonao midera sy mitsaoka amin'ny voninahitra anao zahay. Mankalaza sy manaja anao zahay ry Andriamanitra rehetra, tompony tompo sady mpanjaka ny mpanjaka. Ianao ilay mipetraka ao amin'ny seza fiandrianana ary ihany koa manatona mandrakarivanay, mikaroka ny toerana misy anay ary mampiakatra anandray hitoetra eo amin'ny toeran'ny zanak'Andriamanitra. Mampatsiahy anao amin'ity andro ity tompo fa ianao dia efa nifidy sy nantsoanay tsirairay avy ary manangona ankehitriny ny fiangonanao, ilay fofombadinao, ilay hovadinao mandrakizay mba hiaraka aminao ho any amin'ilay toerana izay fanamboaranao dia ny tranony ray. Mankalaza anao sy mitsaoka ny tokoa izany io izany ary dia mangataka anao indrindra ny famindrampo, ny famelan-keloka, eny ny fanadiovanao maranao sarobidy Jesosy, afaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinana rehetra ary ilay fananao masina mba hiasa teny antinay, fanampanazava, ampitaridalana, pampahery ary misolo vava ihany koa anay ety an-tany. Tonga anay hanana fiainam-baovao eo aminao isan'andro. Ampirezo ny fonony vahoakanao, ary ataovy matsapa ny fitiavanao mahery vaika, tsy miova sady mandrakizay. Dera laza haja sarotra avinao, anio ampitoro mandrakizay fa aminay kosa ny famindramponao lehibe. Amin'ny aranao mahery Jesosy Kristy, ilay velona masina manakera avy Nazareta, nozony maniry sy mangataka izany vavaka izany. Amen. Ho amintsika ny fiadanan'ny Tompo Jesosy avy any Nazareta ry havana. Hafatra ny lanitra anio, mitondra ny lohateny hoe ny safidinao no manamaritra ny sokajy misy anao. Hoy ny voasoratra ao amin'ny filazantsara araka ny Jaona 7:12. Amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa nolazain'i Jesosy izany teny izany dia nanandratra ny masony ho amin'ny lanitra izy ka nanao hoe: raha eo tonga ny fotoana mankalazany zanakao, mba hankalazany zanaka anao, araka nanomezanao azy fahefana amin'ny nofo rehetra, mba hanome fiainana mandrakizay ho an'izay rehetra nomenao azy. Ary izao ny fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao, izay Andriamanitra sady marina, sy Jesosy Kristy izay efa nirahinao. Izao efa nankalazanao tety ambony tany, vitako ny asa nomenao ahy hataoko, ary ankehitriny raha eo mankalaza ahy amin'ny tenanao, dia amin'ny voninahitra ny arahako nanana taminao fonotsombola ary izao tontolo izao. Nasehoko tamin'ny olona izay nomenao ahy avy tamin'izao tontolo izao ny anaranao. Anao ireny ka nomenao ahy, ary notandremany ny teninao, fantany ankehitriny fa avy taminao izay rehetra efa nomenao ahy. Fa ny teny izay nomenao ahy dia nomeko azy kosa ary noraisiny. Ka fantany marina tokoa fa avy taminao aho, ary nino izy fa ianao efa naniraka ahy. Izao mangataka ho azy, tsy mangataka ho an'izao tontolo izao aho fa ho an'izay nomenao ahy, satria anao izy. Ary izay ahy rehetra dia anao, ary izay anao dia ahy. Ary efa ankalazaina eo aminy aho. Ary tsy hoeto amin'izao tontolo izao intsony aho, fa izy reto no hoeto amin'izao tontolo izao. Ary izaho mankany aminao. Ray masonao, tehirizy ireo amenaranao izay nomenao ahy, mba ho ray ihany izy, tahaka ny maray antsika. Raha mbola teo aminao aho, dia nitahiry azy tamenaranao izay nomenao ahy, ary nitandremako izy, ka tsy misy very afa-tsy ilay zanaka ny fahaverezana ihany, mba hatanteraka ny soratra masina. Fa ankehitriny mankany aminao aho, ary izany teny izany nolazaiko eto amin'izao tontolo izao, mba hananany ny fifaliako tanteraka eo aminy. Efa nomeko azy ny teninao ary halan'izao tontolo izao izy satria tsy naman'izao tontolo izao, tahaka tsy naman'izao tontolo izao. Izaho tsy mangataka aminao mba hampiala azy amin'izao tontolo izao, fa mba hiara azy amin'ny ratsy. Tsy naman'izao tontolo izao izy, tahaka tsy naman'izao tontolo izao.
manamasina azy amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Tahaka nanoranao aho amin'izao tontolo izao no mba nanorahako azy kosa ao amin'izao tontolo izao. Ary ho an'ireto no hanamasinako ny tenako mba hanamasinana ny fahamarinana ho azy. Nefa tsy ho an'ireto ihany no angatahako fa ho an'izay mino ahy koa noho ny teniny, mba io ray ihany izy rehetra tahaka anao ray ato amiko ary izaho koa ao aminao. Mba ho amintsika koa izy, mba inao izao tontolo izao fa ianao naniraka. Ary nomeko azy no voninahitra izay nomenao ahy, mba ho ray izy tahaka ny maray antsika. Izaho ao aminy ary ianao ato amiko, mba ho tanteraka ho ray izy, mba ho fantatro izao tontolo izao fa ianao efa naniraka sady efa tia azy tahaka ny nitiavanao ahy. Raha eo, tiako mba ho any amiko amin'izay toerako ireo izay nomenao ahy, mba hahita ny voninahitro nomenao ahy izy. Fa efa tia ianao, fony tsy mbola ary ny fandoriana izao tontolo izao. Ray marino, tsy nalala anao izao tontolo izao, fa izaho nahalala anao ary reto efa mahalala fa ianao naniraka. Ary efa nampahafantariko azy ny anaranao ary mbola ampahafantariko ihany mba ho ao amin'ny fitiavana izay nitiavanao ahy ary izaho koa ho ao aminy. Amen. Hoy Jesosy avy any Nazareta. Ny tafiky ny lanitra rehetra dia efa vonona ho amin'ilay andro lehibe izay handraisana izay rehetra vonona handray ilay mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo. Hoy Jesosy mahita antsika, tena tsara tarehy aoka izany ianao, miravaka ny voninahitro. Tiako ianao, eny tiako loatra ry vady malalako. Anaka, fa inona no andrasanareo mba hanakaiky ahy kokoa? Anakaiky ny foko ary ahalala ahy amin'ny maha izao ahy? Tsy leo ve nareo amin'ny sampy tsy miteny, tsy mihetsika, tsy mahita anareo, tsy mahalala izay momba anareo, fa nahoana no tsy mahafantatra ahy ianareo? Satria izao tontolo izao dia tsy mahalala ahy sy tsy mitarika ho any amiko. Raha milaza izany dia maro tokoa mihevitra fa ny vato am-boankazo, ny Andriamanitra tsy miteny no resahako dia ny metaly. Tsiry zanako, ny sampinareo dia ity tontolo ity, izao tontolo izao izay misy anareo. Zavatra rehetra napetraka ny fahavalo teo anoloanao sy napetra ny tonga maka ny toerana voalohany, mialoha ahy no sampinareo. Malahelo ny foko anaka, tsy fantatrareo marina aho. Ny ondry dia apetraka eo ankavanako sy eo anilako, ny osy ny eo ankaviako, ka maro no tsy mahalala izany. Ny vadiko dia miandry amin'ny mpaharetana miakanjo tsara ary mitomany. Inona no rasanao hiaino sy hanaraka ny feon'ny fitarainako? Ny afo ny fanahiko ndeha eo aminareo. Tsy hitanao va izany? Ry oloko mibeba, esory ny fitaka izay alohanareo, izay manakipy ny masonareo tsy ahita ny fanambarako, ny sofinareo tsy andre ny feoko, izay mahatonga ny vavanao ho feno lainga. Ry ampakariko, ry malalako, maniraka anao ho amin'ny oloko aho, aseho azy ny lalana tokony alehany, dia lalana tery izay mankany amiko. Atoroy azy ny lalana sy ny feon'ny feoko. Tsy ny fironon'olombelona aho, izaho no alfa sy omega, ny fiandohana sy ny fiafarana, ny voalohany sy ny farany. Ny fanasy ampakarina manao hoe avia, tsy renao va izany antso izany? Eny, ho avy tsy ho ela aho. Miteny amin'ny oloko amin'izao ora farany izao hoe mifo aza,
anozongozona ny tany amin'ny électrochoc na tahaka ny herinaratra mahery vaika aho ka tritra ny fisaribonana eo alohan'ny masonareo. Ifo amin'ny toromasonareo ianareo, ry oloko miantso anareo aho, mankanesa ty amiko avika mieno ny feoko, miantso aho, mifo azy. Feno ny jironao amin'ny menaka, amin'ny solika avy amin'ny fanahiko, izao anio izao ankehitriny izao. Ny fiseho-javatra mifanesy araka ny voalazon'ny soratra masina dia manambara fa nitombotra ny fotoana eo anoloanao zany. Eo aminao koa ny fahavalo makafanahanao, tia norotoro anao izy, izao anefa manadio anao, mahereza manatona Jesosy mpanjaka ny mpanjaka sy tompo ny tompo ny manao sony izany. Ho azy ny voninahitra, ho antsika ny fiadanany vavaka isika. Raha eo misotranao izay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo satria sambatra raha samy sambatra hay, fa tsy mba isan'izao tontolo izao fa nalainao an'ny tenanao, nataonao fiangonana ilay fofombadin'ny Kristy, ho alainy amin'ny fakambarabadin'ny zanak'olona amin'ny fotoana tenendrinao. Izany tompo Jesosy no mahafaly anay. Fa na eo miasa mahery tena anatinay, ampiredareda ny fitiavanay anao, ampiredareda ny fonay hanompo anao sy ankalazanao, hanome voninahitra anao, ka hoery mahery aty anatinay, ahafahanay mitory ny fanjakanao ty an-tany, manangana ny maty, mampiteny ny mona, manadio ny boka, ary mitory taona fankasitrahana ho an'ny malahelo. Jesosy manalo. Tsy herin'ny anatanjaka izany fa ny herin'ny fainao masina izay miasa ty anatinay, azonay miteny amin'ny fahefana, ampanetretena mba hangelatsy ny fahasoavanao, mba ho voninahitra. De raha laza sasotra ho anao anio Pasteur mandrakizay, fa mane kosa ny fitena manambiampy, dia ny fahasoavanao Jesosy Kristy, ny fitiavanao Andriamanitra ray, ny hery sy ny fampiraisana avy aminao fanahy masina, anio amin'ny Pasteur mandrakizay. Halleluja. Amen.